Mandit nien du anantik Islayophone Manouana sum tantan am lalana rehetale Namana hanan piatchani Aro miena sumiaro mandi vonon vato Manolotranao ny vaovao Tranao indray tompo klasy tompo vavy ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV amin'ny ity aliny sabotsy 24 volana martsa taona 2020 ity asaina fanajana ianao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany ny fanadidina mikasika ny zon'ny mpanjifa no isantarantsika ny vaovao amin'izao alina izao marina isataona isaky ny 15 volana martsa moa ny andro maneratany ho an'ny zon'ny mpanjifa Raha alahady moa izany andro ankalazana ny andro maneratany ho an'ny zon'ny mpanjifa izay izany hoe rampitso dia tamin'ity androany ity izany hoe fananomboka tamin'ny 20 ny volana martsa teo dia efa nisy ny hetsika no tanterahany teo anivon'ny ministerapia ny zon'ny mpanjifa izay fankalazana izay satria dia sambany tamin'ity taona ity no niara-nentana tamin'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny asa tanana ny fikambanana miaro ny zon'ny mpanjifa ka tamin'ity androany ity dia nisy ny fitetezana an'ireo tsena lehibe teto Antananarivo dia ny tsena Nanosibe Analakely Andravoariky ary ihany koa ny teny amin'ny lasity Alarobia ho fampafantarana ireo mpanjifa izany izony izany fanadiadiny Claudia Larsolson sy Solarjon natao indrindra mba anentanana ny mpanjifa mikasika ny zo fototra izy ireo ny fanamariana ny andro maneratany ho an'ny zon'ny mpanjifa izay natomboka androany tamin'ny fitetezana tsena samihafa niarana tamin'ny ministeran'ny indostria ny varotra sy ny asa tanana ary ireo fikambanana mpiaro-ny zon'ny mpanjifa beazina ny mpanjifa mba hividy zavatra ara-pahasalamana araka ny vidin'ny tokony ho izy ary eny amin'ny tsena ara-dalàna Ankoatra ny fampafantarana ny zosy ny adidin'ny mpanjifa, dia nampafantarina ihany koa ny zosy ny adidin'ny mpivarotra. Tokony mametraka ny vidin'entana ohatra ny mpivarotra. Nisy tamin'ity androany ity ny fizarana ny torolalana tsinjo an'ny mpanjifa, mirakitra ny zon'ny mpanjifa araka ny lalàna, ny tsara ho fantatra mikasika ireo endrika fandikan-dalàna, eo ihany koa ny fampafantarana ireo mpisehatra amin'ny fiarovana ny zon'ny mpanjifa, sy ireo fikambanana samihafa miazo ny zon'ny mpanjifa. Miteraka fanahina amin'izao fotoana izao ny fiparitahan'ny koronavirus amin'ny firenena maro ary adihevitra eto amin'ny firenena ny tokony anakatonana na tsy ny sisitany. Manoloana izany dia misy ireo mpivarotra no manararoatra mampiakatra ny vidin'entana ary mandray andraikitra ny ministera manara-maso ny tahiry. Ny fepetrare sy ny fanjakana dia ny fanaraha-maso ny voalohany indrindra ary ny fametrahana ny lalàna ihany koa araka ny teneniko teo izahay dia miverife amin'izao fotoana stoky any amin'ny mpandraraha rehetrarehetra mamory ny mpandraraha isaky ny herinandro tsy maintsy misy fametrahana tetika atona zany ampiarahana amindreny mpandraraha mpanafatra reny tsika moa mbola manafatra tanteraka ny vokatra amin'izao fotoana zao a raha tsisy manafatra zany dia tsisy vokatra tsy faina eto valompolosanjato ny vokatra ho antsika eto madagasikara andresako ny ataontsika zany amin'izao ary rehefa asandraikitra nyfanay ministerany zany tsy hoe asa vaovao akoryka hoe misy atahorana ho coronavirus de zay vao hiasany ho an'izay a fa efa asa ataonay mandavataona zay a fijerena ny stockety koa mba tsisiny hoe tsy ampy ny entana isy eo an-tsena fanahana ny circuit de distribution na tambanjotra ny fitsinjarana zany a dia fanarahana ihany koa ny vidin'ny entana eny amin'ntsena rehetrarehetra efa tafapetraka kosa ny state procurement of madagasikara na ny spm amin'izao ny spm tatadiditsika tsara ny tantaran'ny spm tamin'ny volana novembre tsika nanao tamin'ny conseil des ministres efa mipetraka izy ao amin'ny fomba ofisial ary mametraka izay zany ekipa hiasa amin'ny spm izay izao fotoana dia efa hiasa ho an'ny amin'ny volana début an'ny volana avril ny spm matompo dia tsy hoe hoe andeha mafatra vary ny ndretra rehetra ho an'ny malagasy ty fa andrindra zay hoe rôle régulateur de l'état
mandrindra izany mahita hoe misy banga mety soa araka ny fanafatra isan'andro dia ny SPM anisany mandrindra izany fanafatra izany mba tsy izy izany ny hoe tsy fisin'ny vokatra mahinatsena kapitalin'ny vahoaka indray na isana rahaohatra fahefana anatin'izay ampiakatra amin'ny vidinyeta. Eran'i Madagasikara, no nisy ny hetsika fanentanana mikasika n'izony mpanjifa androany. Fantatra fa amin'ity taona ity no hivoaka ny dito fampiarana ny lalàna 5/2 tsipika ohatra 4/0 mikasika ny antoka sy ny fiarovana ny mpanjifa. Mariana fa misy ny laharana maitso afaka mandray ny fitarainan'ny mpanjifa dia ny 034 30 812 34.